Anao mbô ndraiky misy somotra. Ewa. Za io misy zavatra nampalahelo zaho de nisy zavatra nampangina zaho koa. De saika tsy hiteny za fa tafiteny ihany tamin'ny farany. Mikasiky za zany niany ty ohatran'ny ni-toucher fôko nahita tantine Fabiola. De atanao le teniko zany aza raisina amy zavatra ratsy fa kila ôlo samby magnome avis-nazy. Za zany ohatran'ny nalahelo be zany fônazy, tafitomagny izy, tegna hitanao hoe tsary fataon'ny tantine malahelo devant ny live zany. De ao izy fa zaho izy tsary nisy ratsy izy nataoko tamy tanso izy na nipitiny izy fa zahavako fogna izy niala zaho tsy amy tsy nampoizigny. Inona mahaloaka anareo? Marina zany Tansimena sy Tantine tsy hifankahazo. Tantine nagnazava tamy Levy hoe izy tamy voalohany ohatrany hoe tsy ninoako hoe marigny sa tsy marigny le zavatra fa marigny zare tsy mifankahazo. Araka ny tenenin'i Tantine hoe tsisy zavatra ratsy nataony azy fa Teo foagna i Fabiola, teo foagna Bla Tansimena niala izy. Kanefa kosa hoe azo lazaigny tsy marigny zany raha zany. Satria aho tamin'ny voalohany Black Nadia tamin'ny Vero Vero. Ah ouais, tohizantsika amizay le koragna. De araka ny fagnazavagna zany i Black Nadia zany teo tamin'ny ekipan'ny Vero Vero. De niala Black Nadia igny nandeha nifindra tamin'ny tan- nandeha nifindra tamin'i Fabiola. Araka ny teny zany ohatran'ny hoe Fabiola zany no niteny tamin'i Nadia hoe ohatran'ny hoe nangala izy tao de igny zany navian'le problème zany satria aho hitanao le problème bôka magnano zao, voalohany indrindra le ôlo aroa zany samby amin'ny Hitanareo zany le problème magnano karaha zao. Ôhatra zany za zay ty kô ekipan'olo hafa de tokony fidèle amin'ny ekipan'olo hafa za mandrakizay. Ôhatra hoe nandraha hoe za nisafidy lalako zay ty nandeha amy Fabiola. Za zay ty raha ôhatra par exemple hoe nalain'i nalain'i Vero Vero nandeha nagnano ekipa aminazy, amin'ny mason'ny ekipan'i Fabiola zany zany karaha ôhatrany hoe Amin'ny masoko zany raha ohatra za zay ty ekipan'i Fabiola de nandeha nifindra tagny amin'ny Vero Vero za, amin'ny masony amin'ny mason'i Fabiola ohatran'ny hoe namadika azy za, de karaha zany koa ny fahitavan'i Tansimena hoe Black Nadia ekipan'i Vero Vero de nandeha nifindra tao amin'ny Chic by Fabiola de manjary miteraka le problème zay zavatra concurrence anakiroa zay. De man donc zany no tegna hitako hoe source ny tsy mifankazahoanjare. De lasa Tansimena ndraiky no nandeha agny amin'ny ekipany Vero Vero. Tsy mampiady za eto ah za tsy hikoragna zany e, sao de mavadika avy any problème akeo, tsy tiako avy any problème. Tsy tiako avy any problème satria aho avy amle raha volaniko igny izy koa anao mitoetry na mi- ôhatra hoe mi-contre namanao na hoe magnome avis-nao manôkagna de raisin'ny sasany zavatra ratsy zay, sitrany re- aferandreo tsy aferako resakandreo resako fa ny ny azoko atao fogna hoe efa 2022 zio mifanka- mifankatiava tsika avelao ny ratsy ho momba ny ratsy fa efa fiaina ah voan'ny crampe za. Parce que elle parle à Black Nadia.